Falatrana marabatsika manaraka ny fandaharana eto amin'ny fitalavitra TV Plus Madagasikara ary manasantsika hanaraka ny fotoan'ny fampalambavahoaka hatramin'ny farany ny andro androany 20 novambra 2020 sy 2 arivo andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'ny ankizy isan'ny manamarika izany ny eto Madagasikara ary anamarika izany manokana isika eto amin'ny fitalavitra TV Plus Madagasikara ao anatin'izay indrindra dia misy ny ankizy Isono anarany, nasaina hiaraka nolotra ny vavao aminay ho amin'ity ariva ity fa mandra-piandry izany aloha dia ny tenako sy fitiavana Tony no anokatra izao vavao izao miarabanao fitiavana. Miarabana ny kohonjaka Andriamahery miaraba tomboko vavy sy tomboko lahary manasantsika anaraka ny fampalambavao mivantana hatramin'ny farany. Ireo lohatenim-baovao tapany voalohany ary ny zotra ampilaminana mangarahary nandalan'ny demokrasia ary ny lamina ny fifidianana filoham-pirenena hoy ireo iraka iraisam-pirenena mpanaramaso fifidianana Micto de Buta nisy ny tsy fahatombanana sy ny tsy fahavolavorariana vitsivitsy vao marika saingy mbola hita mangarahara foana ny fifidianana hoy izy ireo. Ambany tany fahavitriana tamin'ny fifidianana filoham-pirenena notontosaina ny 16 novambra lasa teo hoy ny mpanaramaso iraisam-pirenena avy amin'ny nouvelle perspective raha nitatitra navoakan'izy ireo androany manodidina ny 5.5 izany tafahavitriana izany saingy mbola hivoaka ny salanisa ofisialy tsy tokony hampisy fiatraikany eo amin'ny fahamarina toerany fifidianana nefa izay antotanisa izay. Fatozantsika ny lohatenim-baovao may androany tokony tamin'ny 2016 sasany ny espace d'air ao Tsiatana Antananarivo niainga vita ao amin'ny lakozia ny firehetana ary ny hitatra atao amin'ny efitrano filanonana izany. Ary farany kosa omamiata ny sarakaty na ny concert de pancréas phase finale no nitarika ny fahafatesan'ny mpanakanto Bezara Virginie Dini Dumia ho ny nitareparitry ny fandrarana ny fonja ao amin'ny faritry Diana ny inspecteur d'administration pénitentiaire Jaloux Pierre Auguste. Tsika afaka fotoana fohy avy eo ny valin'ny fifidianana tsy mbola vonjomaika fa irosontsika aloha ny vaovao mahakasika ny fifidianana izay amin'ny lafin'ny politika ambany ny tapahavitrihana tamin'ny fifidianana filoham-pirenena notontosaina ny 16 novambra lasa teo hoy ny mpanaramaso iraisam-pirenena avy amin'ny nouvelle perspective raha nitatitra izay navoakan'izy ireo androany. Manodidina ny 5.5 izay tapahavitrihana izay saingy mbola hivoaka ny salanisa ofisialy tsy tokony hampisy fiatraikany eo amin'ny fahamarina toerany fifidianana izay vita nefa izany hoy izy ireo nizotra araka ny tokony ho izy ary nanaraka ny fenitra iraisam-pirenena fifidianana izay nitanterahana ny 16 novambra lasa teo ho hiatrany ny nouvelle perspective. Io ampiandrasana ny voka fifidianana ofisialy kosa manainga ireo mpiantsehatra rehetra anatsahatra ny fifampiantsiana sy anaiky ny vokam-pifidianana ny mpanaramaso nouvelle perspective nandritra ny valandresaka izay natrehany sy belaran'andriamazava sy fetrandriamananjara androany. Na teo aza ny antso ny mpanao politika sasany sy ny kandida ho filoham-pirenena ny amin'ny tsy tokony hiatrehana ny fifidianana ny roso araka ny tokony ho izy izany ny 16 novambra lasa teo safidy malalaka ny kandida sasany ny tsy andray anjara ary tsy nampisy fiatraikany loatra teo amin'ny fanaterahana ny fifidianana izany. Nanaraka ny fenitra iraisam-pirenena ihany koa ny fizotra ny fiozinana voalohany tamin'ny fifidianana filoham-pirenena izay natao ny 16 novambra lasa teo ireo no tatitra ny mpanaramaso iraisam-pirenena avy amin'ny nouvelle perspective. Anisan'ny lesoka nisongadina nefa ny tapahavitrihana izay ambany dia ambany 5.0 ny tapakandro maraina ary tafakatra 3.0 izany ny arivan'ny 16 novembre. Le taux de participation était fait. Le taux de participation était fait. Mais cela comme c'est cela n'a pas entaché en fait le processus.
puisqu'il y a beaucoup d'éléments qui peuvent attacher un processus. Maintenant, nous avons jusqu'ici 43,6% le taux de participation. Ça, c'est le retour que nous avons juste à l'heure actuelle, puisque nous n'avons pas encore le retour final. Donc, le taux de participation était faible. Manao antyreo mpanao politika malagasy mpiantsehatra hitandro hatrany ny filaminana ny nouvelle perspective eo ampiandrasana ny fivoahan'ny vokam-pifidianana ofisialy manainga ireo mpiantsehatra rehetra hanatsahatra ny fifampiatsiana sy hanaiky ny vokam-pifidianana ihany koa ny nouvelle perspective. L'organisation internationale non gouvernementale nouvelle perspective a constaté que le 16 novembre s'est déroulé dans le calme, la sérénité et l'équité. Elle déclare donc que le scrutin du 16 novembre était libre et démocratique. La mission d'observation électorale de l'ONG Nouvelle Perspective félicite les autorités en charge des élections ainsi que l'ensemble du peuple malgache pour sa maturité et son engagement en faveur de la démocratie. Kominina valopolo sy valonjato nametrahany nouvelle perspective mpanaramaso ary niaranisa lata amin'ny fikambanana tsy miankina sy ny fiarahamonim-pirenena izy ireo tao anatin'ny fanarahamaso. En attendant la proclamation des résultats provisoires du premier tour du scrutin du jeudi 16 novembre 2023, la mission invite les leaders politiques à appeler leurs militants et sympathisants à accepter le verdict de l'urne. Toutefois, nos recommandations à l'endroit de celui à qui le peuple aura confiance devraient pour son épanouissement de travailler pour lui apporter le développement et défendre valablement les projets de société qui lui ont permis d'être élu. Amin'ny vaovao ny fifidianana izay hatrany ny zotra ampilaminana nangarahary nandala ny demokrasia ary ny lamina ny fifidianana filoham-pirenena ho kosa ireo iraka iraisam-pirenena mpanaramaso ny fifidianana mikto depudar nisy ny tsy fahatomombanana sy ny tsy fahalavorariana vitsivitsy vao marika saingy mbola hita nangarara foana ny fifidianana ho hatrany izy ireo miarapany vahoaka malagasy iray manontolo noho ny famatorana ara-politika sy ara-demokratika ihany koa izy ireo miantso fitoniana sy filaminana amin'ny fifidianana ary amela ireo andrim-panjakana mahefa hiasa mandra-pivoaka ny vokatra farany ny mikto depudà araka ny fanazavana ny trandrahany grasia andriasitoerina natao tao anatin'ny fiarahamientana mangarahary ny fenitry ny demokrasia ary milamina raha ny fiodinana voalohany amin'ny fifidianana araka ny tatitry ny iraka iraisam-pirenena mpanaramaso ny fifidianana mikto depudà nanjaka ny fahamatorana ara-politika sy ara-demokratika ananany malagasy ary koa ny firotsahany fitondram-panjakana sy ny mpisehatra politika malagasy amin'ny zotram-pividianana nasongadiny ireo iraka iraisam-pirenena ny fahatarana kely amin'ny fanokafana ny biraom-pividianana saingy ny iderany kalitao ny mpiasa ny fividianana ny fisiny fitaovam-pividianana ary ny fanajana ny tsiambaratelon'ny fividianana izy ireo que mikto depudà a constaté et déclare que l'élection présidentielle du 16 novembre 2023 en république de malgache a été inclusive transparente démocratique et pacifique. Elle a rempli toutes les normes internationales en matière électorale. Les quelques manquements et imperfections constatés ça et là ne peuvent remettre en cause de façon globale le bon déroulement et la crédibilité de cette élection. Mikto depudà félicite le peuple malgache dans son ensemble pour sa maturité politique et démocratique. Ny fandinihan'izy ireo ny latsabato tamin'ny androm-pifidianana kosa dia nahita izy ireo fa niakatra tsy kelikely ny fandraisana anjara ny mpifidy amin'ny akabeny noderaina noho ny fahaizamanaony ireo tompony andraikim-panjakana izay niantoka ny filaminana nandritra ny zotram-pifidianana na dia teo aza ny tsy fahalavorariana sasany dia nanaraka ny fenitra iraisam-pirenena ny fifidianana filoham-pirenena teto madagasikara ho ny mikto depudà ny araba ny vahoaka malagasy ny seni ny governemanta ny mpisehatra politika ary ny fiarahamonim-pirenena ny iraka noho ny fandraisan'izy ireo anjara tamin'ny fahombiazana tamin'n'ity fifidianana ity nisy ihany koa ny tolo-kevitra miantso ny mpisehatra politika mba hitandro hatrany ny fandriam-pahalemana ary andry ny valim-pifidianana ao anatin'ny fitoniana sy ny filaminana ny avy eo anivon'ny mikto depudà
Vovao mampalahelo kosa no nisantsika izao vovao izao no domandry omaly ny mpanjakavavy ny Salegy ny Donia omamiada ny sarakaty concert de pancréas phase finale no nitarika fafatesany mpanakanto Bezara Virginie sy Dish ny Donia hoy ny taleparitry ny fandrararanina ny fonja ao amin'ny faritry Diana ny inspecteur d'administration pénitentiaire Aradoa Pierre Auguste Androany Maraina no tonga tao nosobe mo ny vata mangatsika ny tipa Mpanjakavavy ny Salegy ity raha nodimandry rehefa noentina aingana ho any antsiranana izy amonjy toeram-pitsaboana noho ny fahasarotana tamin'ny aretina nahazo azy omaly mpanadidina amin'ny sariny Bebel Betombo. Gatuna tao nosobe ny maraina teo ny nofo mangatsika ny mpanakanto ny Donia vahoaka maro no tonga ny tsena ny vata mangatsika ny teo amin'ny seranatsambo ny nosobe Elville Androany Maraina alatsinainy 20 desambra 2020 sy arivo nandrasana tao amin'ny tranobe ny kolontsaina sy ny serasera banja tao Diego moa izy omaly raha nambara ny talenin'ny fandarana ny fonja Diana dia omamiada ny sarakaty fase finale noho ny teraka ny fahafatesan'ny Nini Donia. Ny tranofonja topoko vavy tamin'ny 16 juin 2022 noho ny misy inculpation maromaro zay tsy ho lazaiko eto fa noho ny tafiditra tao izy dia nanao krizy ary nalefa hitsabo-tena tany amin'ny hôpitaly. Rehefa tonga any amin'ny hôpitaly ka nahazo fahasalamana izy dia niverina indray tao amin'ny fonja ary raha jerena zany dia fotoana fohy no tena nijanonany tompoko vavy tao anatin'ny fonja fa presque tany amin'ny hôpitaly zany izy nanaraka fitsaboana ka ny aretina nahazo azy anefa dia aretina efa tsy azo sitrana satria cancer de pancréas phase finale zay zany no nahazo ny tompoko vavy ka dia eto zany ny tenako manazava amintsika rehetra fa tsy marina ny resaka voizin'ny olona sasany hoe nahazo poison mitsimbomina tao anatin'ny fonja dia zay vao nalefa amin'ny hôpitaly tsy izay ilay izy fa dia aretina zay efa nisy taminazy fa efa phase finale zany andrasana ao amin'ny salle d'œuvre katolika kosa ny razana araka ny lamina napetraka amin'ny fianakaviana raha ity sarin'ny Bebel Betombo nalaina avy amin'ny Facebook ity. Ny fianakaviana tsentsiky tavela ato ampiseky avatsika tamin'ny fomba razana
dia adus la tine tamborul, la tine tamangul izi, apetcă eu, refa l-am irajabi, zi-mi am zi-mi bunul am scăjabi, i-am pigat-o, până am pomba, ar carmazat-o, nu-i vaptă, nu-i vaptă, nu-i zor, nu-i zor, pa zi-o zi-mi, azi am apat de scăjabi, am dat tani țică, izbocă el în centri, izbocă l-am, fa păre, fa vita rajabi, eu îmi zi-mi țică lui tamputi, până am pomba țică, mi-am vini, zorul, nu-i vaptă, Lira, só de tu plai, mas a cita tu bar. Tá de me barca, a puta polina trai, a mus tem carete, nisi, que era cabiana, mandei, pamadiana, a mus pauliana, a mus te está baba tu. Rani vovô, veni, antuiran, na munhaini, teni andala ni yazo natsirana, nani panacanto, nini tonia, na, Eliana, a Virginie e Bizar. Fantatra amin'ny anarana ampanakanto ny nodony a la reine du Salegy. Ny aratsy ny toe-pahasalamany nandritra ny fitazomana azy tao amin'ny hôpitaly Nosy Be ka nahatonga ny mpitsabo tao an-toerana nanapa-kevitra ny andefa azy any antsiranana anio ny fitsaboana. Niala tao Nosy Be omaly alahady 17 novambra 2023 maraina hoentina maika any antsiranany no nodony a na Bizara Eliana Virginie. Rehefa niomby ny aratsy tao am-ponja ny fahasalamany ka tsy vita tao Nosy Be intsony ny fitsaboana azy. Tsy tana nefa ny ainy dia ny an-dalana miala kely Anambilobe misotra hiazo anantsiranana. Tamin'ny 3 latsaka fahatelo ny tolakandro no natongava ny ambilansa nitondra azy tao amin'ny urgence hôpital CHU Place Kabary antsiranana. Nandrasana tao amin'ny tranoben'ny kolontsaina sy ny serasera banja tao antsiranana moa izy omaly. Raha ampatsehivina ny volana aprily lasa teo iny nitonia dia voaheloka 800 volana hatranomaizana noho ny fandraisana anjara tamin'ny hetsika nataon'ny vahoaka tao an-toerana noho ny fanoerana izy ireo ny fakany ny teratany vahiny ny taniny. Melozay nefa dia efa nizaka sazy hafa tao an-tranomaizina 200 volana iny nitonia. Ampanjaka vavany Salegy no nafantarany maro ny nitonia teo amin'ny sehatry ny kanto na iraisam-pirenena na teto Madagasikara. Ny vondrona TV Plus Madagasikara, ny mpitantana, ny mpiara-miasa rehetra dia mitondra itona ny teny fampiononana ny fianakaviana. Mandry ampiadanana ny nitony a. Fa mai androany tolakandro ny espastera ao tsiadana eto Antananarivo. Ny ainga avy ao amin'ny lakozia ny firehetana ary ny hitatra tao amin'ny efitrano filanonana tsy nisy niraisina intsony ny entana tao anatinyity espace ity. Ny hitatra nahazo birao iray tamin'ny orinasa teo ankilany ihany koa ny afaka fitaovana maro no simba tao anatin'izany. Tonga ara-potoana ireo mpamonjy vony ary naharitra 30 minitra ny fifehezana ny afo. Karasia Andresitoerina sy Iva Rasata no mitatitra ny zava-misy teny an-toerana. Tokony tamin'ny 20 ora atoandro mahery teo nanomboka ny rehetra ny lakozia tao amin'ny espace terre tsiadana ary vetivety dia nahazo ny trano fandraisana lanonana. Tsy nisy azo niraisina ireo entana raha nambaran'ireo nanatro maso. Ny hitatra nahazo ireo birao teo anilan'ny afo. Ireo mpiasa ny asa tao amin'ireo birao ireo ihany noho ny fanometanana namoaka ny entana arak'izay tratra. Ireo solosaina ny tena izanana voaka hoy ny talian'ny orinasa. Ny trano zany a ny nanomboka vatrare mba tiatary dia ny boraonay a ty trano anankiraray manontolo ity boraonay moa zany fa nanomboka tare mba tiatary no nisy setroka ohatrany afokeliny fa nanomboka dia anatin'ny 10 minitra. Anatin'ny 10 minitra teo angamba dia efa tonga ny pompiena ny niezaka nanao ny famonoana ny afo sy ny famonjena ny zavatra rehetra zavamonjena fa anatin'ny 10 minitra dia efa nyredareda be ty tena nyredareda be tsy sady zareo natao fa tsy maintsy mahay ihany koa le fasady eto ampita teto.
maromaro ihany aloha izy, ordi, misy fitaovana elektronika be dia be, wifi, betsaka ihany zany le izy fa izy raha mahita io. Le amin'ny tapany atsimo zany tena maikila daholo. Tonga teny toerana ara-potoana ireo mpamono afo, court-circuit no voalaza fa nahatonga ny famaizana, saingy mbola ao anatin'ny fanadihadiana ihany koa ny tompony andraikitra raha nambarany mpamonjy vony. Ny azo lazaina hatreto dia ny ainga fatao amin'ny lakozia, ny firetana ary nitatra aingana taty amin'ny efitrano filanonana ary ny azo heverina amin'izany dia na court-circuit na zavatra afoa naharaka ny valitafo iny zany no nahatonga ny firetana. Fa miemitra amin'ny 30 novambra 2020 sy 2020 indray ny fitoam-pitsarana makasika amin'ny famonoana any Andriatina Rabemanantsoa na Antsoa VHF. Tsy feno ny fepetra maro takian'ny lalàna izay ahafahana manatanteraka ny fitsarana androany. Hoy ny mpisolovava ny mpitory tsy nahazo fiantsoana avy amin'ny fitsarana ny mpitory sasany sy ny vavolombelona araka ny tatry ny mpisolovava hatrany. Ankoatr'izay, tsy voatonona ao anatin'ny tiraray ity mihitsy ny zanaky ny maty izay tenina mpitory mpangataka onitra. Antony nangatahana ny fanemorana izay nankatoavan'ny fitsarana moa androany. Fanadihadiany anitra Rahalalarosoa sy Omega Ranevjaona. Fandroany zao ny niemitra ny raharaham-pitsarana mikasika ny famonoanana Andriatina Rabemanantsoa na Antsoa VHF iray volana lasa ny tokony nanatanterahana ny fitsarana saingy tsy nafenon'ny fepetra takian'ny lalàna ka nangataka fanemorana mpisolovavan'ny mpitory mpangataka onitra. Androany ny daty nofaritan'ny fitsarana fa hanatanterahana izany saingy mbola tsy raikitra indray noho ny mbola tsy fafenoan'ireo fepetra takian'ny lalàna ireo. Tonga tao nefa izay mpisolovava dia mbola nahita indray fa tsy tokony mbola ho tsaraina ihany ilay dosie satria rehefa jerena ny eo amin'ny atao tantaratasina dia mbola miverina ihany le hoe tsy voantso ihany ny sasany amin'ireo mpitory mpangatakontra, tsy misy ny fiantsonan'ireo vavolombelona nefa ny raharaha ho tsaraina. Sorana moa ny fitsarana etoana satria dia nanemitra ary namoaka mihitsy moa izy are avant dire droit didy savaravina izay nanemitra ny raharaha ho amin'ny fahatelopolo ny volana novambra zao. Akoatra ny tsy fanarahana ireo fepetra araka ny voafaritry ny lalàna ireo, tsikaritry ny mpisolovavan'ny mpitory ihany koa ny tsy fisian'ny fanononana ny zanaky ny maty izay zanany ara-dalàna tamin'ny vady mariazy ny ao anatin'ny taratasy fitoriana. Io zanany io nefa ny tena mpitory mpangataka onitra. Mbola voatazona mponjavonjy maika kosa ireo olona dimy voaroroy amin'ny famonoana Antsoa VHF ity. Ho arantsika izao ireo vaovao niteraka resabeto ao anatin'ny tambazotra an-tserasera. Ny pejy ny aina mananjary mampafantatra. Zazakely voarotona ny voaolana avy eo aloha sy avy eo aoriana tany voilava mananjary ny zoma teo. Potika tanteraka io zaza io ary tsy efa mitsangana sy mandeha mihitsy izy. Mandoko izy ary mandeha ho azy tsy mety mijanona ny fivalanany izay misy zavatra hafahafa madidididy be no heverina ho tazo tsotra ny nahazo ity zaza ity rehefa hitahonana avy ka tsindrona fotsiny nataon'ny mpitsabo. Tsy nisy fiovanana efa izany ka voatery ny verina nanao fizahana azy indray ny mpitsabo. Voaporofo tamin'izany fa fanolanana avy ao aloha sy ao aoriana ny nahazo azy. Ny pejy aina mirado tsy feran'andriana mampafantatra. 20 novambra, andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'ny ankizy. Niorina tamin'ny taona 1957 ny andro iratany ho an'ny ankizy ary ankalazainy isan-taona isaky ny 20 novambra mba hampiroboroboana ny fanajanany zo ho an'ny ankizy. Isaky ny 20 novambra arak'izany dia mankalaza ny andro maneran-tany ho an'ny ankizy izao tontolo izao ary ny ankizy no mandray an-tanana izany satria manana an-tanjy izy ireo. Ny andro maneran-tany ho an'ny ankizy dia manolotra fahafahana manokana ho antsika tsirairay anairana ny sainy be sy ny maro momba ny zon'ny ankizy hampiroboroboana sy hanasongadinana izany fa koa anaovan'io daty io hoentsika mivaingana ho an'ny ankizy na aiza na aiza. Anatin'ireo zo ireo ny zo iaina, ho salamo,
isitraka fanabeazana, ilalao sy ny zoanana fianampianakaviana, ho voaro amin'ny herisetra sy ny fanavakavahana ary ny aneho hevitra sy hoenoana. Ny PJTVHFB mahajanga mahajanga ny mampafantatra, raim-pianakaviana iray manodidina ny 5-50 taona no maty tsitradrano teny amin'ny croisement Bona Maro Malerive. Nanaraka kamiompotoana fasika tao afara izy io, niakatra tsy nisy nafantatra tao aoriana izy ka rehefa tradoza ilay kamion, aksidante tapoka no nahitana azy voaseran'ilay fiara. Ny pejon'ny governoran'ny faritra Iorombe ofisialy mampafantatra, toy izao no nahazo ilay fiara tsy mataho-dalana nitondra razana avy any Sakara hoentina any Ambohisary Atsimo rehefa niarandoza omaly 5/10 novambra 2023. Olona 8/10 ny tao anatin'io fiara io ka 8/10 ny naratra, ny 8/10 tamin'ireo manaraka fitsaboana ao amin'ny CHR de Ranoira ary ny raiky io so amin'ny klinika Ilakaka. Zazakely roa izay tsy ahina ny fahasalamany, roa kosa no nondaosy ny fahafatesany. Ny vondrona vaovao malaza eran-tany mampafantatra, mankalaza ny tsingerintaona nahaterahany anio ny mpanakanto Tiana. Anisan'ny nirana ahafantarana azy ilay hoe zatra aho, miraba sy mirary soa azy. Eo amin'ny tontolo ny fampianarana ambony kosa indray, tapitrandroany ny fepotoana nomen'ny sindikany ny mpampianatra mpikaroko sy ny mpikaroko mpampianatra amin'ny famerenana ny karama ny mpitarika ny CSS izay notapahana. Mbola tsy misy ny fandraisana ndraikitry ny fitrambatakana ny amin'ny amerenana ny karama ny mpitarika ny CSS izay notapahana. Miantso ireo mpampianatra manerana ny oniversite any Antananarivo sy ireo mpikaroko enefa mifibe mpikaroana rehetra anatanteraka fivoriam-be Rampitso talata 21/9 2023 ny CSS malona ny toetra ra vaovaonangonyny Elisa Herman. Na dia teo aza ny ezaka ny sindikany ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra famerenana ny fampianarana noho ny raharaham-pirenena dia mbola nitapahana indray ny karaman'ireo mpitarika ny CSS ho izy ireo. Mamefa fotoana fitondram-panjakana hatramin'ny androany amin'ny 5:00 teo moa ny CSS amin'ny amerenana ny karaman'ny mpitarika CSS saingy tsy mbola nahitambokana izany. Mitohy ny famotehana ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ratsiansa atao amin'ny fitondram-panjakana hoy ny avy eo anivon'ny CSS. Manoloana ny fanaovana azinona ireo dingana sy ezaka mba hiverena ny fampianarana dia miantso ny mpampianatra manerana ny oniversite an'Antananarivo sy ireo mpikaroka amin'ny fibempikaroana rehetra ny CSS anatanteraka fivoriana iombonana Rampitso 20/9 2023. Miamienjana ny tolona manoloana ny zava-mitranga izao hoy izy ireo. Raha tsy ahivina dia nanao fanambarana amin'ny famerenana fampianarana ny sindikan'ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra ny 7/10 2023 lasa teo ary tapaka tamin'izany fa hamita ny taom-pianarana 2023/2024 izy ireo ao anatin'ny 20 herinandro. Tsapan'ny sindikan'ny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra mantsy fa lasa natao kilabao ny hoavin'ny tanora malagasy ka antony nahatapa-kevitra azy ireo hamerina fampianarana. Manoloana ny ezaka natao nefa dia mbola nitapahana ihany koa ny karama mampitarika ny CSS. Mamaky ady amin'ny CSS ny mpitondra fanjakana raha ny fahitany CSS azy. Anatanteraka fivoriana moa ireto farany Rampitso 20/9 2023. Satria efa vonona ny sary dia iverenantsika ny lafin'ny politika mahakasika indrindra. Ny vokam-pifidianana vonjimaika voaray teny anivon'ny voamieram-pirenena mahaleo tena misana ny fifidianana tamin'ny 7:00 teo. Fironam-bokatra tsy mbola ofisialy navoaka ny eo anivon'ny CENI tamin'ny 7:00 teo ho an'ny faritanina Antananarivo kandida laharana voalohany 1/5700 laharana faharoa 1/5700 fahatelo 2/5500 fahaefatra aotra 5/7700 fahadimy 5/2500 fahaenina aotra 5/7700 fahafito aotra 5/7700 fahavalo aotra 5/5500 fahasivy aotra 5/5500 fahafolo 1/5100 faharaikambefolo 1/5100 faharoambefolo aotra 5/2100 fahatelombefolo 5/3100. Faritanina Antsiranana kandida laharana voalohany 1/5700 faharoa 1/5700 fahatelo 5/2100 fahaefatra
irei fengu enina amby dimampolo isanjato, fahadimy enina fengu valo amby fitopolo isanjato, fahaenina aotra fengu fito amby enimpolo isanjato, fahafito aotra fengu fito amby efapolo isanjato, fahavalo irei fengu dimy isanjato, fahasivy aotra fengu raika amby fitopolo isanjato, fahafolo roapolo fengu telo amby sivifolo isanjato, raika amby folo aotra fengu valo amby valopolo isanjato, faharoa amby folo aotra fengu efatra amby efapolo isanjato, fahatelo amby folo roambe folo faingo enina amby valopolo isanjato. Faritany ny fianaratsoa: laharana voalohany irey faingo enina amby dimampolo isanjato, faharoa irey faingo efatra amby valopolo isanjato, fahatelo fito amby enimpolo faingo dimy amby valopolo isanjato, fahaefatra irey faingo fito amby roapolo isanjato, fahadimy fito faingo efapolo isanjato, fahaenina aotra faingo valo amby dimampolo isanjato, fahafito aotra faingo telo amby efapolo isanjato, fahavalo irey faingo sivy amby dimampolo isanjato, fahasivy aotra faingo enimpolo isanjato, fahafolo roa faingo telo amby fitopolo isanjato, faharaika amby folo aotra faingo dimy amby fitopolo isanjato, faharoa amby folo aotra faingo efatra amby roapolo isanjato, fahatelo amby folo telo amby folo faingo enina amby folo isanjato. Faritany ny mahajanga: kandida laharana voalohany irey faingo telo amby valopolo isanjato, faharoa roa faingo dimy amby telopolo isanjato, fahatelo efatra amby dimampolo faingo enina amby dimampolo isanjato, fahaefatra roa faingo roa isanjato, fahadimy fito amby folo faingo raika amby fitopolo isanjato, fahaenina aotra faingo fito amby valopolo isanjato, fahafito aotra faingo fito amby dimampolo isanjato, fahavalo iray faingo telo amby enimpolo isanjato, fahasivy aotra faingo raika amby fitopolo isanjato, fahafolo dimy faingo roa amby sivifolo isanjato, faharaika amby folo aotra faingo valo amby fitopolo isanjato, faharoa amby folo aotra faingo telopolo isanjato, fahatelo amby folo folo faingo enina amby fitopolo isanjato. Faritany ny toamasiny: kandida laharana voalohany iray faingo fito amby fitopolo isanjato, faharoa roa faingo dimy isanjato, fahatelo telo amby enimpolo faingo roa amby fitopolo isanjato, fahaefatra roa faingo valo amby folo isanjato, fahadimy iraika amby folo faingo enina amby roapolo isanjato, fahaenina aotra faingo enina amby dimampolo isanjato, fahafito aotra faingo efatra amby efapolo isanjato, fahavalo iray faingo dimy amby roapolo isanjato, fahasivy aotra faingo telo amby fitopolo isanjato, fahafolo dimy faingo raika amby fitopolo isanjato, faharaika amby folo aotra faingo fito amby enimpolo isanjato, faharoa amby folo aotra faingo efatra amby roapolo isanjato, fahatelo amby folo sivy faingo telo amby efapolo isanjato. Faritany farany ao Toliara: kandida laharana voalohany iray faingo efatra amby telopolo isanjato, faharoa iray faingo valo amby fitopolo isanjato, fahatelo enina amby dimampolo faingo efatra amby fitopolo isanjato, fahaefatra iray faingo telo amby enimpolo isanjato, fahadimy enina faingo dimy amby fitopolo isanjato, fahaenina aotra faingo roa amby fitopolo isanjato, fahafito aotra faingo dimy amby sivifolo isanjato, fahavalo iray faingo valo amby efapolo isanjato, fahasivy aotra faingo valo amby enimpolo isanjato, fahafolo roa faingo enina amby enimpolo isanjato, faharaika amby folo aotra faingo fitopolo isanjato, faharoa amby folo aotra faingo sivy amby telopolo isanjato, fahatelo amby folo efatra amby roapolo faingo valo amby folo isanjato. Vahin'ny fantarana manokana ny talata araika amby roapolo novambra telo amby roapolo sy roa arivo aorian'ny fotoan'ny fampalambavao amin'ny fiteny malagasy. Maître Maria Raharinarivoniriana, filohan'ny plateforme de la société civile pour l'enfant. Ataovy ny politique nationale de protection de l'enfance apetrao a, dia iza le ao anatin'io ny hoe iza ny tompona andraikitra manao mise en œuvre anazy, manatanteraka anazy. Lanto Robovelo, talen'ny ONG Famille d'accueil de Madagascar. Ahoana ny anampianandreo mpiaramonina eny anivon'ny fokontany ireo zazo ireo a misy iaran'ny herisetra ane ireny e? Isaky mihetsika ve ny herisetra? Dia tsika malagasy manana ny fahendrentsika amin'ny fifampiresahana, fa maninona rehefa misy ny herisetra dia tsy miala any dia efa misy zavatra politika mipetraka mazava tsara, fa tsy maintsy miakatra tanatohatra any farany ambony. Aza tonoana ary fandarana manokana ho arahanao eto amin'ny TV Plus Madagasikara ny talata raika amby roapolo novambra telo amby roapolo sy roa arivo aorian'ny fotoanany fampalalam-baovao amin'ny fiteny malagasy.
Arakasany dia rapitso talata araka amin'ny 20 novambra 2020 sy 2020 aorian'ny fotoan'ny fampalambavao amin'ny fiteny malagasy no anarantsika ny fandarana manokana iny eto amin'ny fahitalavitra TV Plus Madagascar. Faraka nefa nambara tamintsika teny ampiandohana amin'izao andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'ny ankizy izao dia misy ny ankizy iray izay notsongaina hiaraka anolotra ny vaovao aminay sy fitiavana tony amin'ny ity anina ity Soa no anarany miarabany Soa miaravanao Tsaka dia miarava antsika rehetra manaraka izao vaovao izao Anisan'ireo firenenana kato sy nanao sony ny fanambarana iraisam-pirenena momba ny sony ankizy i Madagasikara. Tamin'ny taona iraika amby sivifolo amby sivinjato sy arivo ka isany indrindra no antony ankalazantsika ny andro ny 20 novambra, andro iraisam-pirenena ho an'ny sony ankizy. Anio no andro iraisam-pirenena ho an'ny sony ankizy ary faly miaraba ny ankizy ry malagasy sy maneran-tany nahatratra izany. Ao anatin'izao mankankalazana izao dia misy ihany koa ny afatra tian'ny ankizy ao amin'ny plateforme de la société civile pour l'enfance ho ampitaina amintsika rehetra. Toute classe, toute kfavy. Ana nara plateforme de la société civile pour enfance no andrasanay fitenenana. Tsisoka fa sandry fa sany voatendry andray fitenenana eto. Voalohany indrindra dia isaorantsika Andriamanitra nanome antsika ity andro anio ity. Manaraka izany dia faly miarava ny ankizy sy ny olom-pirenena rehetra maneran-tany nahatratra izao andro anio izao. Izay andro voatokana ho an'ny sony ankizy. Isaorana manaraka izany mpitondra fanjakana sy izay rehetra miandraikitra ny sony ankizy fa indrindra ny eto Madagasikara. Anisan'izany PFSE sy ny SOICI ireo centre ampikambana ao aminy izay mametraka mahazava-dehibe ny sony ankizy ary misaotra ny mpanohana rehetra. Tsy adino ihany koa ny ray aman-dreny rehetra izay miaro ihany koa sony ankizy. Ho an'izay filoham-pirenen'i Madagasikara, ataovy manandanja ny sony ankizy mba hampiaro lalàna amin'ireo izay tsy manaja ny sony ankizy, mananjo ianoana sy arovana izahay ka mba tanterory ny fanirianay. Aiza tontsintsinona re izahay fa arovy amin'ny eritrretra mianjady aminay izahay na manana fahasembanana na tsy, na salamasaina na tsy. Ty ray aman-dreny, arovy amin'ny herisetra izahay, ankizy, ampahafantaranay ny sonay, omeo sony hianatra izahay ary tanterahy ireo sofotra dimy amin'ny sonay ankizy. Omeo fialamboly ary aza tao fitadiavam-bola izahay, tsy ampoira marary. Ry ankizy namana, fantary ny sontsika ary aza avela ho tsiratsiraina. Tsy akaitsika ny fanilikiliana ny ankizy manana fahasembanana. Aza malaina amin'ny zavatra atao rehetra fa mahazoto foana. Ndray anatsantsara fa isika no avy ny firenena dia mbola malaina mandehana fa rehefa mazoto tsy afaka intsony. Mananjo hanjay anjara isika amin'ny lafiny rehetra eo amin'ny fiainana. Ry mpiaro sony ankizy, miantso anareo izahay mba hanohitra ny asanareo dia aza mety ho tratra ny fakapanay na hanatsanona ny asanareo fa tohizatrany. Izay no anjara fitenenanay, izay no masaka aza tolotra natolotra ho antsika koa mankasitraka tompoko. Ny ankizy tsirairay dia miantsika hisitraka ny Soa rehetra. Kolofasana antsika. Mariana moa fa ny PFSE dia fitambaran'ny fikambanana miisa 500 eto Madagasikara izay misahana ny fiarovana ny zon'ny ankizy. Mankasitraka antsika rehetra na tratra amin'ny farany ary mamerina ny fankasitrahana ireo mpanohana rehetra ary averiko amin'ny fitiavana tony ny fanohizana ny fampalalam-baovao.
Mankasitra ka iny vahintsika iny ihany koa tohizantsika ny fampalalam-baovao hanome tolotra manokana sy fianambidy goavana ny Star Times Media Madagasikara namariana ny fety Noely sy ny farany taona manomboka androany 20 novambra hatramin'ny 13 janoary 2020 soarivo izany dia azo fanomezana ary ohatra ny fepotoana tokony ho izy ny fahazoan'ny mpanjifa Star Times amin'ny tolotra misy azy sy manampy 5000 ariary monja amin'ny sarany tolotra ampiasainy ihany koa ny mpanjifa dia tonga dia misitraka ny tolotra ambony kokoa afaka rano amin'ny APTV ny alatsinainy hatramin'ny zoma amin'ny 8:00 sy 9:00 alina manomboka androany ihany koa ny andian-tantara tailandais vaovao mitondra ny lohateny hoe onjam-piainana anitra Alarasoa Omegatra Neftsona. Toy ny isan-taona manome fankasitrahana manokana ho an'ny mpanjifa ny Star Times Media Madagasikara rehefa katoka ny krismasy ny farany taona. Misy ny fanomezana sy fihenam-bidy samihafa omeny ary mihatra manomboka androany. Izany tolotra rehetrarehetra izany anefa dia mbola nampinay an'ilay promotion de Noël na ny promotion réabonnement hatrany. Raha toa ka efa ho anatin'ny boke basika na smart izany hoe ilay 5000 sur roalina ka manampy 5000 na ihany koa hoe 3000 ariary no alohan'ny mpanjifa dia afaka hisitraka ny bouquet classique super na ireo chaîne rehetra ao anatin'ny bouquet 5000 sy 4000 ariary. Raha toa kosa ka efa ao anatin'ny bouquet classique na super izany hoe 5000 sy 4000 ariary ka manao réabonnement roa volana aloha miaraka ilay réabonnement dia mahazo 5 andro maimaim-poana fanampiny. Afaka rahana manoka androany ihany koa ny andian-tantara tailandais vaovao onjam-piainana izay arahana amin'ny APTV kanal 5/17 na ny 10/13 ny alatsinainy hatramin'ny zoma amin'ny 8:00 sy 9:00 alina. Milino velatsy amin'ny teny malagasy izay nafantaran'ny maro sy nankafizany rehetra ny Star Times hatramin'izay no velasy filipianina vaovao nampitondranay ny lohateny hoe de coeur no arahantsika manomboka no ariva ao amin'ny gasy Star amin'ny 7 ora sasany. Arivetrany dia itoy amin'ilay novelas tailandaise nampitondraina ny lohateny hoe onjam-piainana kosa izany ao amin'ny APTV amin'ny 8:00 sy 9:00 izany rehetra izany moa dia ho arahan'ny tsirairay ny alatsinainy hatramin'ny zoma. Vaovao anatin'ny tolotra Star Times Media Madagasikara ihany koa amin'izao ny passion Bollywood sy ny fandaharana ara-panatanjahantena ary ny fifaninanana samihafa. Iorenantsika kosa ny vaovao ara-politika nisy ny fanambarana nataon'ireo vondrin'ny kandida ny ariva teo araka ny votoatin'izany fanambarana izany dia miova ho tolom-bahoaka manomboka izao no iantsona ny tolon'ireo vondrin'ny kandida misa 10 araka ny fanambarana izay nataon'izy ireo hankoatrin'ny efa fitakina nataon'izy ireo hatramin'izay dia manampy ny fitakinaizy ireo manomboka izao ny tsy fanekena ny fifidianana nataon'ny 9/10 novambra teo sy ny vokatra izany fifidianana izany ny apahany amin'izay fanazavana izay hoe tsy ny kandida sady filoteo aloha maro karavalomanana manana ny asiny manana ny manana izy azy fa le malagasy amin'izao fotoana izao da satria mivavaka mihitsy ohatra ny biby
Iverna amin'ny tontolon'ny fampianarana kosa indray isika mpianatra misa 77 sy 300 avy amin'ny faritra dimy misy ny Université FGM Ravelojaona manerana ny nosy no nivoaka tamin'ny fomba ofisialy ary nitolorana maripahaizana lisansy ny 5 novambra 2023 teo teny amin'ny CCI Ivato andihany miaramihira fahadimy ary nisarotra ny anarana mamiratra ireto mpianatra ireto izay navita ny fianarana nandritra ny telo taona. Fa namana napetraka ny Université FGM Ravelojaona moa ny amoaka tanora vonona sy vanona ho an'ny firenena eo amin'ny sehatra maro lafy. Fanazavana. Lalam-pifanana sivy, gestion, droit, communication et multimédia, informatique, agronomie, BTP, lettres anglaises, tourisme, GAP, izay nazahoana fankatoavana ara-panjakana, ny diplôma avoaka ny Université FGM Ravelojaona. Mpianatra miisa 77 sy 300 avy amin'ny faritra dimy misy ny UNEFRA eto Madagasikara moa no nivoaka nomena maripahaizana lisansy ny alarbia 5 novambra 2023 izany dia nitanterahana teny amin'ny CCI Ivato. Fanampy napetraka ny Université ny amoaka tanora vonona sy vanona ho an'ny firenena. Amin'ny ankapobeny dia mbola amonin'ny tany tsy fananana azy eto Madagasikara na dia efa mielipatrana azy ny firoboroboniny sy ny fisokafany sekoly ambony eto amintsika. Miatrika fanampy maro amin'ny fampianarana ambony i Madagasikara tahaka ireo firenena andalam-pandrosoana maro aty Afrika. Anisany amin'izany ny fametrahana rafim-pampianarana manaraka ny kalitao amin'ny velarana ny taranaka amin'ny famoronana asa sy ho fampamokarana maharitra ho an'ny firenena. Vaholana amin'izany izao famoahana ny andiany mamiratra izao. Tanjona napetraka ny famokarana tanora ho tompon'andraikitra hitondra fandrosoana ho an'ny manodidina ary indrindra fa ho an'ny firenena. Miandro anao izany dia famoahana ny andiany mamiratra teto anivon'ny Université FGM Ravelojaona. Marihana fa lisansy izy ireo a 77 sy 300 ny isan'ny mpianatra izay eo anatin'ny faritra samihafa izay otronina izy ireto a manoloana etokoa moa izany a ny direkterany ao arivony mamo a, direkterany ao amoramanga, direkterany ao ambatolampy a, dia eo koa ny avy any Tsirabe sy ny ray mpiany andiany a Monsieur Tina Rasamanana tompo. Taminay ihany koa amin'izao alina izao ny tompon'andraikitra eo anivon'ny Canal Plus Madagasikara Ramatoakely Ranjarimanana tolotra maminomena miaraba anao tompoko. Miaraba anareo mianata dia miaraba mitsirehetra ny tokantrano any. Mazava loatra fa rehefa tonga eto ianao dia misy hatrany ny vaovao entinareo anivon'ny Canal Plus Madagasikara. Tsy diso a misy ny promotion tsara be ho an'ireo mpanjifa inona izay? Ie, mitony promotion a ao aminay amin'ny Canal Plus amin'izao izany hoe 50,000 ariary monja dia ahafahanao manjifa Canal Plus ao an-tokantranonao ao. Efa tafiditra ao anatin'izay avokoa ny boke anao un mois access efa miaraka amin'ny matériel complet a ary ny installation. Inona ireto fanomezana eto anoloana eto? Izay tolotra izay a dia manerana ny Madagasikara. Fa ny mampiavaka anay a ao amin'ny Canal Plus Analakely kosa dia ireto fanomezana ireto. Izany hoe raha ao aminay ao amin'ny boutique Canal Plus Analakely ianao a no manjifa an'izay promotion 50,000 ariary izay a dia mahazo iray amin'ireto fanomezana ireto. Izay dimy voalohany tonga izany a dia mahazo na t-shirt na elo. Ny tsara kokoa ny tena tsara kokoa ary a dia manao commande amin'ilay laharana finday 0334440255. Ho an'ny efa mpampiasan'ny Canal Plus kosa miandrandra foana ny mpanjifa ilay hoe hitombo ny chaîne nefa hoe ho gratuit izay manao ahoana mahakasika amin'izay? Tsy adino ny anareo mpanjifa. Ho an'ny efa mpanjifa kosa indray a rehefa manao reabonnement nareo hatramin'ny efa nanomboka tamin'ny voalohan'ny volana novembre ity moa ka hatramin'ny faran'ny volana dia mahazo bonus 15 jours tout canal.
anao ny mpandefa ny Canal Plus ny fanentanana tongava rapitso manantona ny boutique Canal Plus Analakely raha te ahazo an'ireto cadeau ireto ianao raha toa moa ianao tsy afaka manantona afaka mandefa message na miantso direkta amin'ny laharany eo ambany io dia afaka manao livraison maimaimpona izahay ia hisaorana be dia be ianao nitondra izay fanazavana izahay teto amin'ny TV Plus Madagasikara tamin'nyity alina ity fa hotoizantsika kosa ny fotoany fampalalam-baovao nametraka ny vovonina na avaia ny orinasa RTL Madagasikara ambom-piona ny mpandraharaha sy ny tantsaha amin'ny alalan'ny internet moa ity vovonana ity afaka manaraka fifanana mahakasika ny fambolena amin'ny internet ireo tantsaha mpamokatra ary afaka rahany mpanjifa ao anatin'ity vovonana ity ihany koa ny fivoarany fambolena sy ny kalitaony ny vokatr'ireo tantsaha mpamokatra tamin'ny alalan'ny fihaonana tamin'ireo mpandraharaha ara-toekarena tao Tomasina no nampafantara ny RTL ny vovonana avaia anitra lalalasoa omega rana efjaona anisan'ireo tanjon'ny orinasa mpifandraisana RTL Madagasikara ny fampiroboroboana ny tontolo ny fandraharana eto Madagasikara sy ny fanamorana ny fahafahan'izy ireo mampivelatra ny tsehatr'asany tsinjovin'ny RTL manokana ihany koa ny tombontsoan'ny tantsaha mpamokatra izay mpiara-miasa amin'ireo mpandraharaha ireo anisan'ireo tetikasan'ny RTL anatin'izao fampiroboroboana ny fandraharana izao ny fametrahana vovonana ahafahan'ny mpandraharaha sy ny tantsaha mpamokatra mifandray sy miresaka ny fanatsarana ny vokatra afaka manaraka fifanana anatsarana ny vokatra ihany koa ny tantsaha amin'ny alalan'ity vovonana ity RTL Madagasikara moa izany a dia tambazotra tserasera izay nisokatra amin'ny fiaraha-miasa malalaka ary indrindra mizotra mankany amin'ny fampandrosoana ka tafiditra indrindra ao anatin'izany fiaraha-miasa izany ankehitriny a ny tetikasa izay iarahana ministeran'ny fiompiana sy ny fambolena ary ihany koa ny ONG Adid ao anatin'ilay tetikasa digitalisation an'ny fiompiana sy ny fambolena arak'izay voalaza izay ny tanjona ao anatin'izany moa izany dia entina mampivoatra ireo tantsaha mpamokatra mba hiroso misimisy kokoa ao anatin'ny teknôlôjia vaovao mba entina mampivoatra indrindra ny zany famokarana izany eo amin'ny tsena anatiny ary ihany koa eo amin'ny tsena iraisam-pirenena ka ny andraikitra raisin'ny RTL Madagasikara ao anatin'izao fiaraha-miasa izao izany dia ny fitondrana ireo teknôlôjia vaovao entina miasa ao anatin'izany tetikasa izany ny ONG Adida kosa dia mandrindra ny tetikasa ary izany rehetrarehetra izany moa izany dia eo ambany fiahin'ny ministeran'ny fiompiana sy ny fambolena tany Tomasina no nosantarana ny fampafantarana fivoronany ity vovonana avaia ity niona tamin'ireo mpandraharaha ara-toekarena tany an-toerana ny ekipany RTL Madagasikara nitanterahana ny andritra izany ihany koa ny fanavantsoany mpiara-miasa teo amin'ny RTL sy ny ONG Adid oarantsika ary izao ny vaovao tapatapany mitovitovy amin'ny lalao surf ny skate fa ny surf andranomasina ny skate kosa an-tanety na ny surf na ny skate dia isan'ny lalao ara-panatanjahantena samy tafiditra amin'ny fampiroboroboana ny lafin'ny fizahan-tany ka tsy diso anjara amin'ny fisian'ny surf sy ny skate izany ny ao ataolan'ny aro natolotra ireo fikambanan'ny tanorampilalao skate ao ataolan'ny aro ny skate park na toerana natokana ilalaovana izany ny 8/10 novambra 2023 lasa teo nambaramben'ny tanàna fa nanokana ity toerana manamorona ny sisin-dranomasina ao amin'ny fokontany ampany ity ny kommunen'ny taolan'ny aro mba ho fanomezana endrika ihany koa ny tanàna mpikambana ao amin'ny fikambanana dolphin riders ireo mpilalao skate ao taolan'ny aro ary efa misy lamina amin'ny fitantanana ny fampiasana ny toerana efa misy mpia ihany koa any fikambanana izay efa ao amin'ny nosy la reunion manome fifoanana sy manampy ara-pitaovana azy ireo laza mbeny tanàna ny taolan'ny aro fa ny ampahany voalohany izao vito izao fa mbola isy ny fanotarana amin'ny dingana faharoa nosokafana tamin'ny fomba ofisialy ny sabotsy teo ny skate park ao taolan'ny aro efa nizaratra ekefa sy fifanana tamin'ireo mpilalao skate ao taolan'ny aro ireo mpilalao avy eo la reunion milohan'izao fitokanan'izao takoa dia efa nanana izay tetikasa izay hoe ho atao izay anajarena ty ondranomasina ity mba ho fialahamboly mba ho tena anisan'ny toerana mafinaritra zany ny fokontany na ny tanànatsika ka dia mafiso kely zany fa dia hoe zasika ny manitatra sikelikely an'izao a mba ho tena afinaritra zany ity toerana izay hitantsika eto andro atsika ty dia maro ny maniry an'izany mba tokony amboarina ity ondranomasiny ampare ity zany
Povoni fa natanjahantena taranjakara te ho atao ho an'i Tomasina ny 30 novambra hatramin'ny 3 desambra 2020 ho avy izao ny fananam-pirenena nambaran'ny filohan'ny federasion'ny karate fahitoriana sahady ireo mpikatroka katrokady sy malagasy hiatrika fifaninana iraisam-pirenena amin'ny taona 2020 ity fifaninana ity etsinkilan'izay kosa dia mitoetra ihany ny fampiofanana sy ny fampitoviana lenta ho an'ireo liga 5 mandrafitra ny federasiona izay fomba fiasa vaovao hoentin'izy ireo ampiakarina ny lentany karate malagasy ireo miarimanana sy fetra andriamananjara. Efa ao anatin'ny famaranana tanteraka ny taopy lalaovana 2020 ny eo anivon'ny taranja karate, ligy roa amin'ireo 5-6 no mamarana ny fifaninana paritra amin'ity herinandro ity, fanovana goavana sy ezaka manokana napetraky ny federasiona, ny fampiofanana, ny mpikatrokady sy ireo mpitsara mialohan'ny fifaninanana izay atrehana mba hampitoviana lentany rehetra ka nomena fampiofanana avokoa ny rehetra nandritra ny fifaninana paritra izay natao teto Madagasikara. Ny oktobra sy ny novambra mialohana io izany dia nanatanteraka an'izay championnat regional izay daholo a ireo ligue paritra 5-10 manerana Madagasikara. Ireo rehetra ireo izany a dia tsy maintsy atrehana amin'ny federasiona ary ialohavana stage teknika arbitrage daholo izay ilay fanovana sy fanamboarana mihitsy a mba hametrahana amin'ny hametrahana n'ilay ara-teknika ananan'ireo mpitsara sy ireo mpampianatra ary ireo atleta ny reglement vaovao mihitsy ko satria fantatsika rehetra fa ny lalàna amin'ny fe mihitsy ny compétition sy ny fananana rehetra dia niova napetraky ny fédération mondiale tamin'ity taona 2020 ity. Ireo tompon-daka isaky ny faritra kosa no hiatrika ny fifaninanam-pirenena izay atao an'i Toamasina ny 30 novambra hatramin'ny 3 desambra ho avy izao. Ity fifaninana ity ihany koa dia hijerena sahady ireo mpikatrikady malagasy handrafitra ny ekipa pirenena izay hiatrika ireo fifaninanana iraisam-pirenena ny taona 2020 ary anisan'ny tena ho jerena manokana ihany koa ireo sokajy zandriny izay anisany ho volavolaina manokana ahafahana mahazo vokatra tsara hatrany ho ny filohan'ny federasiona malagasy ny karate. Eo ihany koa ny voalohany amin'ity dia hitsongantsika an'ireo relève cadet junior izay handrafitra ny ekipe nationale 2024. Satria fantatritsika tsara fa tsy maintsy fikolokoloana sy fijerevana an'ireo avy atao amin'ny cadet junior no ho avy n'ilay mpanao ny karate malagasy ihany koa. Dia izy izany fitsilovana manokana an'ireo ary ho antsoin'ireo manao regroupement voalohany amin'ny 22-23 desambra alohan'ny noely eto Antananarivo. Izay izany a no tena hoe zava-baovao fa fantatrantsika ihany koa fa ny championnat national izany no anombohana indray a hitiliana indray a an'ireo senior ihany koa izay handrafitra ho fanampina amin'ireo ekipe nationaly ho an'ny 2024. Taranja Ayady Jujuju medaly 20 norombahan'ny malagasy ary 30 tamin'ireo novolamena nandritry ny Open Africa 2020 andihan'ny fahadimy izay notanterahana tao amin'ny Nosy Maorisy ny farany herinandro teo. Ankoatra ireo medaly volamena dia nahazo medaly volafotsy 7 sy 5 ihany koa ny ekipa pirenena malagasy. Ireo miaramana mitatitra ny andindininy. Taorian'ny fiadiana izay ho tompon-daka maneran-tany amin'ny taranja Jujuju izay natao tao Abu Dhabi ny voalohan'ny volana novambra lasa teo dia avy hatrany dia nitodoha ny azo an'i Nosy Maorisy ireo atleta malagasy misy 8-10 niatrika indray ny fiadiana izay tompon-daka ny Afrika ny farany herinandro lasa teo. Medaly volamena misy 8-20 norombahan'i Madagasikara tamin'izany. Raha teo amin'ny sokajy vehivavy dia anisan'ny songadina tamin'izany i Tatamo Randriamanantena nahazo medaly volamena 2 Arindra Ranay Voarivony nandrombaka medaly volafotsy 2. Nisongadina teo amin'ny sokajy lehilahy kosa izy io Aina Randriamanga izay nahazo medaly volamena 1 sy volafotsy 1. I Andy Rasamy Anoarana kosa dia nahazo medaly volamena 1 sy alimo 1. Tsisankilan'izay kosa nefa dia niezaka nandrombaka medaly avokoa ireo atleta nysolotena ny Madagasikara. Anisan'izany i Rado teo amin'ny sokajy lehilahy hatrany medaly volafotsy 2 no azony teo amin'ny latsaka ny 8-10 kilao sy 9-10 kilao. Teo ihany koa i JD medaly volafotsy 1 sy medaly arimo 1 teo amin'ny sokajy latsaka ny 8-10 kilao sy ny 9-10 kilao. Lintsy kosa dia nahazo medaly volamena 1 teo amin'ny sokajy latsaka ny 2-10 kilao
ary io Ilina azomety volamena iray teo amin'ny lataky ny 4:50 kilao. I Ratsy kosa nahazometa alimo iray teo amin'ny sokady 2:50 kilao ary Brayana nahazo medaly alimo iray teo amin'ny sokady lataky ny 3:50 kilao. Nanao pôdro indray ihany koa i Mirindra nahazo medaly volamena teo amin'ny lataky ny 5:70 kilao ary medaly alimo teo amin'ny lataky ny 4:70 kilao. Teo ihany koa i Tafita nahazometaly alimo teo amin'ny lataky ny 7:50 kilao ary medaly volamena teo amin'ny lataky ny 8:50 kilao. Medaly volamena iray sy alimo iray ihany koa no azon'ny Andriano teo amin'ny sokady lataky ny 8:50 kilao, lataky ny 4:70 kilao raha toa ka medaly volamena iray no azon'ny Kristian teo amin'ny sokady lataky ny 2:50 kilao. Teo amin'ny sokady Kidza kosa indray dia nahazo volamena i Nofy teo amin'ny lataky ny 3:50 kilao ary medaly volamena iray ihany koa no azon'ny Aiky teo amin'ny lataky ny 7:50 kilao ary azon'ny Diary ihany koa ny medaly volamena teo amin'ny lataky ny 4:50 kilao. Raha tsy hivina dia efa nahazo medaly 8:50 ny ekipa pirenena Madagasy ny taona lasa rehefa naray anjara tamin'ny fifaninanana Open Afrika 2020 ka volamena ny 3:50 tamin'izany. Arak'izao azo lazaina fa mitombo hatrany ny lenta sy ny fahaizamanao ny ireo mpikatroka Malagasy eo amin'ity taranja jiojijio ity. Andeha arahantsika kosa izao ny vombolana. Ity indray ny voambolana tokony ampiasaina sy ifankazarana amin'ity androany ity, somokotra. Ny hevitry ny voambolana hoe somokotra dia hoe rivo na variana mifantoka amin'ny fanaovana zavatra anankiray na maromaro. Amin'ny teny frantsay ny azo anikana azy dia ny hoe absorbe na ihany koa hoe concentré. Voambolana izay azo ampiasaina amin'ny andavanandro ohatra ao anatiny ity fehezanteny manaraka ity rehefa amin'ny teny malagasy. Ho fiomanana ny fanatontosana ny fandarana antsoina hoe miobi. Eto amin'ny TV Plus Madagascar dia somokotra iry ny ekipa miara-mientana sy miara-misalama mba ho tomombana amin'ny atsaka sy andava ny fandefasana izany isana lahady. Hitantsika ihany koa voambolana io ohatra ao anatiny ity fehezanteny manaraka ity rehefa amin'ny teny malagasy. Somokotra ny zazampiadina miatrika ny azaolana na koa hoe kajio ny fotodrafitrasa fa ny fitondram-panjakana isatsokajiny aza efa somokotra iry nanao azy iriny mba hisitrahany daolobe ny sombonany. Rehefa izay ny fantatsika dia azontsika malagasy ampiasaina amin'ny davanandro amin'ny tokony ampiasana azy ity voambolana hoe somokotra ity rehefa amin'ny teny malagasy, sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana ny mafehy azy. TV Plus Madagascar. Oarantsika kosary izao ny eo ara hoe Jotry raraka mividy volamena, manao ny asa rehetra momba ny volamena sy volafotsy. Magasin Nouveau TB Orisk Box 3, amin'tanarena mba ny pharmacy Pergola. Si ny gaufret Chido, tsara tiro, Chido, gaufret misy crème matil sosina bezao, sokobis, gaz, katsage. Sini, nous sommes le représentant exclusif de la marque White Chai à Madagascar. Notre garage et showroom sont à votre disposition. Nos techniciens qualifiés avec des matériels de pointe sont prêts à vous accueillir pour la réparation, la maintenance et l'entretien. Anul Tawanao. Moteur. Action. Mat vas avut tu gata timpai. Ah, să la mala ia luna. At cu zani a parat ce le sa la ia. Nu, nu mai. Porunca mai va iela, pimici ne la la sanari am ni. Ianarina pola magata pida ina tata PSPP. Mala iel zani. Ene fata ce mala iel na. Sa ia pola cina ita tata PSPP acu. Ene uava ti ci. At sa ina ulla na. Tempa ia tot sa. Auzi, eva vo tutta. Pamanin net noranu tu manu sa. Ari doua ria.
Ilaina ny fahafantarana ny tany iaviana. Tsy dio matetika ny tany alatsahany tavony. Aza malaina manao adidy. Coupé. Fitiavana Donia, mbola anoy nolotranao ny songadina ny tena kosa mietraka veloma ho any manaraka ilay veloma ary tompoko. Ny fanabeazana sy ny finoana no entina amintsika ao anatin'ny songadina amin'ity androany ity. Manampy betsaka amin'ny fanabeazana ireo ankizy ny tanora ny fidirana ho sampana mpanazava sy tily. Ankoatra ny fanabeazana ireo avy any amin'ny ray aman-dreny sy avy amin'ny sekoly dia afaka mitondra fanabeazana ho amin'ny ho avy mamelatra kokoa ny sampana mpanazava sy tily. Notanterahana ny alahady 15/13/2023 teo ny fotoam-bavaka nideranan'Andriamanitra noho ny fa 70 taona ny tsangana ny sampana mpanazava stily tao amin'ny fiangonana FGM Ambohimanoalasora fivondronana 15 fary anisan'ireo sampana ao anatin'ny fiangonana namolavolan'ny ankizy sy tanora maro ny sampaty ao anatin'ny fivondronana 15. Kanefa aoka ho amin'ilay efa azontsika sahady no mbola hizoroantsika Filipianina 3:5-7. Io no tenin'Andriamanitra nentina nankalaza ny fanokafana ny Jobily 70 taona nitsangana ny sampaty fivondronana 15 tao amin'ny FGM Ambohimanoalasora ny alahady 15/13/2023 lasa teo. Taona 15/17 no nanangana ny éclaireur unioniste de France tao amin'ny FGM Alasora Betesta ary ny 3/17 ho nitsangana tamin'ny fomba ofisialy ny fivondronana 15. Tarigetra ny fanomponan'Andriamanitra hiasa ho an'ny tanindrazana sy ny namany ary anoho ny lalan'ny tily. Ah.
fotoana hitondrana mbavaka ny taopita izany ihany koa ity nitanterana ity nisaraka izany ny fanekena mpandraikitra miisa roa nandritra ity fotoana ity. Manodidina ny 5700 no isan'ny tanora sy ankizibe azina ao anatin'ny fivondronana 520 ankehitriny izay mivondrona ao anatin'ny sampana mpanazava stily. Amin'ny maha fotoam-pankalazana ny fotoana dia maro ireo hetsika ho tanterahana ka nisy ny fananganana sy fanolorana ireo Brown Committee. Mankasitraka antsika ny naraka ny fampanalam-bavao hatramin'ny farany toy ny mahazatra aorian'ny vaovao nasionaly nanarantsika ireo vaovaom-patry. Ny tena kosa mame fotoananao manaraka indray Velomary.